Eny ary, hiditra amin'ny andininy fahatelo indray tika amin'ity fandaharana iarahagna amako amin'ity androany toy. Mbola tsy kivy aho magnentagna zany, mbola tsy kivy aho magnentagna antika vahoaka malagasy iaby, antika longo iaby maneragny Madagasikara, indrindra fa ty faritra ay Toliara toy de tsy kivy raho magnentagna antika agnaby zany amity fifidianagna aty any ty fanjakà mpisorogna toy zay hoenty i Marc Tatandraza. Tsindriako mafy ty raha toy satria io ty ho avintika, miankigna amy io ty ho avintika malagasy, ty ho avy ty anantika, ty ho avy ty taranantika, ty ho avy ty zafintika agnaby, ty ho avy ty tanindrazantika toy, miankigna amy fifidianagna io. Ary zay mahatonga ahy zao magnentagna matetiky antika satria namitaka antika reto filoha filoham-pirenena reto, namitaka antika reo nifidiantika hatramizay reto. Izay nifidiantika anao dia tsisy namelogna antika, tsisy namonjy antika agny fa nameno ty kibo, namontsigny ty kibo avao ty raha natao eo. Izay nifiliantika teo, nanao tohatsy antika, nanao tohatsy, nihinagna nangalatsy ty harena antika, nanao dahalo nangalatsy ty agnomby antika, iareo avao magnorako dahalo, magnirako dahalo. Perte tika nifily iareo. Lasa tika avao zao tika re, mitaraigny tika i androy, mitaraigny vahoaka i androy, mitaraigny, tsisy rano ho nomegny, tsisy rano ho nomegny, tsisy hanigny ho hanigny, tsisy oragny mba handegny famboleagnay, mijaly tany antika toy, mijaly tany antika androy toy noho ty atao reto mpitondra fanjakagna reto. Vita reo mpitondra fanjakagna io raha tena hitsangana iareo, raha hitsangana iareo hoe agnamboara iareo barazy. Agnamboara iareo barazy i tanantikay, hitariha iareo rano, tsy raha hijaly rano zao tika. Vita iareo raha hitsangana iareo fa ino? Ty hamontsigny ty kibo iareo, ty hamontsigny tanindraza iareo avao, izay avao ty mahameky iareo, hampandroso ty tany iareo i, tany iareo mpivoatany ao i avao, hampandroso ty ray fokony iareo, fa raha ty hampandroso tany antika Androy toy de tsy hidaria iareo. Ka izay ty anto ty agnentagnako antika tandroy, magnentagna antika iaby longo amity tany atimo toy, mitsangàna tika agne, andao tika hitsangagna hanohitry ty fanjakan'i Hova reto, fa io avao manapotiky ty firenentika toy, ela nanjakà iereo Hova zay fa nagnandevo antika avao ase iereo, nanomboky taminy andron'i Ranavalona efa nanapotika ny vahoaka malagasy avao, zay ty asany, ty asanjareo Hova, lafa nanomboka nanjaka i Ranavalona de namono i Rasalama, zay ny asany. Namono ny côtier, nanandevo antika côtier, zay asanareo io. Ka tsy avelanjareo mihitsy côtier hahazo sehatra amin'ny fitondrana, tsy avelanjareo tika sisintany toy hitondra fa tia iereo ampovoantany avao mitondra amizay mamotika antika, ary zay mahatonga antika zao milentika tika, potika, mahantra satria Anova ireo hafetsefetse ireo raty io, anova ireo poli-politikan-jareo io zany, harenantika boaka amin'ny sisy atoy, alefa Antananarivo agny, de isika amin'ny sisy antina sisintany atoy zany kere, isika sisintany atoy mahantra, de reo agny zany ty mahazo tombony. Ireo be kiboka agny, ireo mitondratondra ambony ao. Tsy tsy hay haonigny zay tika longo iaby. Tsy tsy hahafohigny hoe raty ty fitondran-daty reo. Tsy tsy hahafohigny hoe tsy mety ty fitondran-daty reo. Ka tsy tokony tika koa zany ty hanohitsy raha vao entanigny amy ty fanjakan'Andriagnahary toy, amy ty fanjaka tatandraza, fanjakana ho enti marika tatandraza toy. Hahasoa antika ty ry longo, hamelogna antika, hamonjy antika, indrindra fa fanjakam-pisorogna zany fanjakan'i Jesosy. Fanjakan-Dragnahary hatao amintika hatao eto amintika Madagasikara eto ary ho avotsy tika ho foagna aby ho arandrano mahazo antika agneo ho kere be mamono antika agneo hiala aby io anafa fanjakan-Dragnahary zay mijoro eto rehefa mariky tatandraza lany andao tika hifidy azy andao tika hanohagna azy fa tika tsy hifidy reto mpanao politiky tsy hifidy reto hova reto tsony fa Io avao nagnandevo antika anio. Ary magnentagna antika Toliara iaby, andao ho tsipahy tika ty fitondranareo Hova ty fa io mamotika antika anio. Tsy ekentika intsony ty fitondranareo sisintany, fitondranareo ampovoantany io fa iareo avao magnandevo antika io ary ty tanjo iareo de hahatonga antika reto ho andevo lahy iareo. Ho andevon-drareo, ho mpanasa ty ho mpanasa ty raha maloto iareo, ho mpitarike anjareo, mpitarike kalesa ty hafarantika koa ty. Ka izay ty fagnantagna faharoe ho antika vahoaka zay, ho antika vahoaka Toliara, ho antika côtier. De magnentagna anao avao mba hagnaraky ty fandaharagna magnaraky zay mbola iarahanao amiko bakeo. Zay zany de misaotra antsika tompoko.